Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary, mividiana Tecno. Tecno manolotra ho anao ny logité. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Mampahazoaina, mampatokotena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia, atokisako. Vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura, vokatra malagasy. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Fahamerabazika ndray tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity takariva ny alatsinainy fa 7 ny volana Desambra taona 2024 ity faly ihany koa izay tafahoana amintsika ary dia manasa anao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ireto ny lohatem-baovao antsika ho any androany. Paperline, le choix de votre succès. Miantso ny fitondram-panjakana malagasy mba hanokatra ny sistany Madagasikara ro mpisehatra amin'ny fizahantany farafaratsiny ho an'ny La Réunion sy Afrika Atsimo. Ny sehatra fizahantany sy asa vaventy ary fitrandrana arena kibontany no ahitana trangana VIH sida betsaka indrindra eto amintsika. Andrasana amin'ny 1 Desambra ho avy izao ny valim-pitsarana andrariny Irina Clémence ilay mpanolotsain'ny tanàna Antananarivo renivohitra no torim-ben'ny tanàna Nainandretstoaina. Ary entana sy akanjo any Prince Vavra misy ndrazana izay nento sady mpanolotsaina politika ny mpanjaka Ranavalona fahatelo miampisary maro an'ity mpanjaka vavy malagasy farany ity no atao lavanty any Londres Rampitso. Ampahany maro amin'ny vaovao izay volantsika eto anatin'ny tanaty lohateny teo no atolotra ho antsika anio ndeha hiaraka avy hatranintsika ao anatin'ireo vaovao nisongadina ao anatin'ny pejy Alaune. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fony ny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Miantso ny fanjakana malagasy mba hanokatra ny sistany Madagasikara ho mpisehatra eo amin'ny fizahantany. Andran'izy ireo ihany koa ny fanohana mpiarambonantoka manoloana ny fanefana ny hetra sy ny trosany jirama. Taona fotsiny fizahantany ity taona 2024 ity ho ny CTM, Confédération ny fizahantany eto Madagasikara. Raha ny taremarika dia mihoatra ny iray tapitrisa ireo misehatra ny fizahantany eto amintsika. Nanangona vaovao Rojiravaka Miarso sy Kasambola Manana. Mananika ny 10 isanjato ny fatiantoka ho an'ireo trano fisakafoana sy fandraisam-bahiny hatramin'ny volana Marsa no makaty vokatry ny krizy nateraky ny coronavirus.
Andanin'izay nefa mbola vesatra mitatao amin'ny mpandraraha misehatra amin'ny fizahantany ny hetra sy ny trosa ny jirama tsy maintsy hoefaina ka anairan'izy ireo ny fanohanana avy amin'ny fanjakana sy ny mpiara-miombonantoka. Misy ny resaka ifanaovan'ny confédération miaraka amin'ny direction générale des impôts fa avy eo le izy rehefa aty ambany aty amin'ny tonga aty amin'ny voketra isan-karazany eto any amin'ny région dia tsy mipasy zany le information avy any ambony amidina aty amin'ny zareo aty ambany dia lasa ohatrany hoe manao ny asany andavanandro ihany le contrôleur na ny inspecteur des impôts par rapport amin'ny opérateur touristique dia lasa izay nefa ao anatin'ny difficulté. Manodidina ny 10 hetsy sy iray tapitrisa ny miaina amin'ny fizahantany eto amintsika. Isan'izany ireo mpitaridia 4,000 mahery manerana nosy izay mitsinjara amina fikambanana 730 ka ny 720 amin'ireo miasa any amin'ny valan-javaboary. Raha ao anatin'ny taona iray izay tokony miasa amin'ny 6 mois na 8 mois dans une année zany. Zao zany izay nanomboka tamin'ny mois de novembre tamin'ny herintaona zao ny asa farany. Zany hoe presque 1 an zany za ireo tsy miasa. Maro aminay nefa tsy miasa ankoatran'ny ao anatin'ny sehatra ny fizahantany. Donc ny fiantraikan'izany crise zany ao anatin'ny asany sy ny fiainana andavanandron'ny mpiseраdia tena mafy be. Hatreto isan'ireo firenena 10 aty Afrika mbola manakatona ny sisintany ny Madagasikara. Everin'ny CTM nefa fa vahaolana hanome tosika ny fizahantany eto amintsika ny fiverenan'ny sidiny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ary misy zone touristique tsy miaina fa tsy resaka fizahantany, ohatra hoe ny Salo, ny Bekopaka, reny zany Sainte Marie, ny reny toeran'ireny zany Tuléar, Fort-Dauphin et tout ça miaina be amin'ny resaka tourisme dia reny zany tena hoe angatahana eo rehefa tsy mbola hisokatra aloha dia mba homena visibilité zay na au moins sokafana ny vol régionaux makany Afrique du Sud na mandeha La Réunion na zavatra ohatr'izany hoe mba ahafahan'le secteur misofla kely zany satria tena ao anatina fotoana tsy miaina intsony zay amin'izao. Secteur tourisme efa nahavitan'le protocole sanitaire, efa nahavitan'ny formation an'ny opérateur sy ny mpiasa rehetra ato anatin'ny secteur amin'ny resaka protocole sanitaire. Izahay zany efa mahatsiaro tena hoe voniny izahay handray mpizahantany na ny nationaux na ny résidents na ny internationaux. Taona fotsy ho an'ny fizahantany ity 24 ity raha toka tsara ny vokatra tamin'ny 7 mahery ny 9 sy 3 hetsy ny mpizahantany teto amintsika. Raha araka ny fantatsika dia noho ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 natonga ny fanakatonana sisintany indentsika anaraka avy hatrany ireo fivoarany ty valinaretina ity indray nandritry ny herinandro eny. Fantatra fa olona 4 no namony ainy noho ny coronavirus teto amintsika tamin'ny herinandro lasa iny. Ny ampy 30 kosa ireo tranga vaovao nisy ireo fasitrana ary anjato ndro mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana. Arahotana ty andinindiny vaovao ity ny makasika izany. Olona 4 no fantatra fa namony ainy noho ny coronavirus nandritry ny herinandro nyvalony iny. Araka ny tatitra nomeny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Saika tany amin'ny faritry Diana sy Sava no nahitana azy ireo. Tany amin'ny faritry Diana ihany koa no nahitana trangana coronavirus vaovao betsaka indrindra satria 70 tamin'ireo 30 voatilo ny tonga ny tsimikaretina tamin'ireo fitiliana ny isa 7 no avy tany. Antony tonga dokotera Manitra Rakotorvony tale fampiroboroana fahasalamana iteny fa atahorany ny siny onja faharoa any amin'ny tapany avaratry ny nosy iny. Tsy misy ahina kosa treto ny Antonalamanga ho hatrany izy. Olona misa 700 no sitrana soamantsara ka afaka hanodina amin'ny tokantranony ary mbola misy marary misy araiky amin'ny 700 manaraka fitsaboana. Hatreto aloha dia mbola mipetraka manerana nosy ny fanajana fipetrasakana ara-pahasalamana tsy azonany tsimikaretina coronavirus sy tsy partant valanaretina Covid-19 indray. Pedy ny fahasalamana trany dia sehitrasa ahitana betsaka ireo olona mitondra ny tsimikaretina VIH/SIDA ny ao nivon'ny fitrandrana renkibony tany ny asa vaventy ary indrindrindra ny fizahantany. Tsy ampy fanentanana eny anivon'ireo sehatra 3 ireo. Antony anapahany firenena mikambana ny amokatra drafitra vaovao amongorana ny VIH/SIDA eo amin'ny sehatry ny asa. Mandritra ny atrikasa atao no amoahana izany miaraka ministera ny asa. Tanjona ny anenana ny isan'ny olona mitondra izany aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo izany eto amintsika. Feno azo arianina sy Doda Rajarinjato.
Nisehatra ny asa vaventy ny fitrandrahana Arina Kibon'ny tany ary ny fizahantany. Ireo no sehatra asa ahitana olona mitondra ny tsy mikaretina VIH/SIDA betsaka indrindra araka ny nambaran'ny komite nasionaly misana ny asa atao amin'ny sida eto Madagasikara. Raha ny fizahantany ohatra, tafiditra anatin'ny lozan'ny asa ny fléau du travail ohatra ny tourisme sexuel izay mampirongatra ihany koa ity tsy mikaretina ity. Ny tena marina zany dia ny mpivahiny zany no raha makaty amintsika izy dia mitady olona salama fa tsika koa miaro tena ihany koa satria raha mety vahiny koa mitondra ny aretina ka tsara raha mifandray ary samy mandray ny andraikitra amin'le toko hoe fampahafantarana ny mpivahiny makaty amintsika hoe tandry tena moa ny ankizy sy ny toko hoe mpiara-moninantoka sy le mpiara-miasa amin'ny sehatry ny fizahantany ny fitaterana dia tokony manana andraikitra be dia be amin'ny totsika hoe fampianarana ny fanentanana mba hoe misy aretina any ka atahorana akoatra an'le coronavirus. Dinihina mandritra ny atrikasa natao nanomboka androany ifanarampitso teto Ivandry ireo paikady irasan'ireo sehatra asa telo ireo amin'ny famongorana ny tsy mikaretina. Lara-pahamehana izy telo ireo no izy sehatra asa mivelatra sy mampirongatra ireo asa mety ampitombo sy anaparitaka ny tsy mikaretina. Any amin'ny toerana izay anaovan'zareo ny asan'zareo dia manitona olona izay ahina mora patany tsy mikaretina toy ny pampanofa-tena. Dia ao anatin'izay zany no anisany tsy maintsy ametrahana izay paikady izay mba tsy hiparitahan'ny tsy mikaretina VIH mba hiarovana ny tontolon'ny asa ihany koa indrindra. Izay hoe reto no natao lahara-pahamehana aloha fa ho isy ny fakana lesina, isy ny fijerena an'izay tokony hatsaraina dia rehefa avy eo tsy maintsy hitatra hatrany. Ivelatra any amin'ny sehatra asa hafa ny fanentanana amin'ny famongorana ny VIH/SIDA rehefa azo antoka fa mahomby ny paikady mivoaka aoriany ny atrikasa. Fa olana entiny ao amin'ny fizahantany ohatra ny fanamafisana ny fanentanana amin'ny voka-dratsy ateraky ity tsy mikaretina ity. Fahasalamana trano dia manodidina ny 4 sy 1 alina isan-taona ireo vehivavy tratry ny homamiadan'ny nono sy ny tranon-jaza. Ny 19 faingo 9 isan-jaton'izay no homamiadan'ny nono. Hoy ny fanazavan'ny tale miady amin'ny aretina tsy mifindra. Asoroana amin'ny alalan'ny fampiasam-batana ny homamiadana. Novoizina raha teo izany nandry ny hetsika rodobe izay nitanterana ny farany herinandro lasa teo teny amin'ny parvia Analakely. Nanatrika ny hetsika ka mitatro antsika ny antsipirim-baovao miaro sorojaravaka sy misy arazafinjatova. Mahery ny 3 alina ny tranga vaovao ny homamiadana isan-taona ka ny 50 isan-jaton'izay no homamiadan'ny nono sy ny tranon-jaza. Tombanana ho manodidina ny 4 sy 1 alina isan-taona eo ny vehivavy tratra ny homamiadan'ny nono sy ny tranon-jaza ka ny 19 faingo isan-jato no homamiadan'ny nono ary 13 isan-jato homamiadan'ny tranon-jaza. Ny vehivavy 20 taona ka hatramin'ny 20 taona dia tokony hanao fitiliana hatrany mba ahafahana mandray an-tanana azy raha sanatria ka tratry ny aretina. Eo anelanelany 10 amin'ny ratapitrisa ariary eo ny vola lany amin'ny fitsaboana. Misy 4 kosa ny fomba ahafahana misoroka ny homamiadan'ny nono, ny fampiasam-batana 15 minitra, ny tsy fandraisana zava-mahadomelona, ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana ary ny fahazotoana manao fitiliana. Misy fotoana tokony ho tsapaina ny nono ndre mandeha isam-bolana ohatra hijerevana hoe sao dia misy mivotovoto any reny any ambany helika reny lay fisin'ilay ataontsika hoe atody tarimo tsy mipesta ihany ange fa rehefa tonga eny amin'ny tombom-pahasalamana jerena avokoa reny. Mbola manaraka fitsaboana no ny homamiadan'ny nono nahazo azy any Andrianarivo Nirina, filohan'ny fikambanana ny vehivavy mpanao gazety. Nambarany fa zava-dehibe ny tohana ara-tsaina, antony tapa-kevitra azy nanangana ny fikambanana Sombiny Haiko. Tele association io zany anampy amin'izay azo atao tsy ara-bola akory mavesatra mena ara-bola fa ny ara-tsaina indrindra sy mifanakalozana. Mba fatany hoe makaiza izy raha vo izy aizany lalany ohatran'izay zavatra atao. Tanjona ny firaisan-kina sy ny fampiasam-batana mba tsy hotaizana aretina. Nanamarika ny hetsika rodobe noho izany ny azakazaka. Teo ny fihoboana dia mba homena rivotra madio, fisainana madio, mila fanatanjahantena ary vahoaka an'Antananarivo. Zotra ny hetsika nataonay vague de 200 araka le barrière sanitaire. De 200 isaky ny mpandray anjara efa navita vague anankitelo zay zao. Ankoatra ny fanentanana samihafa,
Nisy ihany koa ny fitiliana maimaim-pona ny oma miadan'ny nono. Ndakotsika dia naraka indray ny toy ny fiarana ao anatin'ny actu ka nasananao naraka azy hatramin'ny farany hatrany. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Andrasana amin'ny 1 Desambra ho avy izao ny valin'ny fitsarana any Clémence Raharnirina izay vororono ny resaka fanalambaraka ny bentanan'Antananarivo nainandretsy toaina. No lavin'ny Clémence hatrany nefa ny fampangaana azy nandritra ny finitreny raharaha tena fitsarana ambaratonga voalohany teny Anosy androany. Sokajiny Clémence ho paikady entina ny sorana azy eo amin'ny toerana mahampandolo-tsain'ny tanàna azy ny fitoriana misesisesy atao aminy. Fanadihadiana. Fanontaniana roa no napetraka tamin'ny Clémence Raharnirina androany nandritra ny fiatrehan'ny fitsarana ambaratonga voalohany teny Anosy. Ny voalohany miompana amin'ny filazan'ny mpitory fa mampandainga sy fanalambaraka ny ben'ny tanàna mikasika ilay resaka licence biométrique. Nandritra ny fianoan'ny fitsarana azy ihany koa no nandavan'ny Clémence ny fiampangana azy nilaza fa mpamondolona ny ben'ny tanàna ary voalaza fa voaray tamin'ny fandraisam-peo ny fanambarana izany nandritra ny fivoriana mikatotrano nataon'ny fiarakaretsaka. Noresahana tao ihany koa ny amin'ny hoe ny tena kono dia nilaza fa hoe mpamono olona hono ny ben'ny tanàna. Fa hoe rehefa mamono anay dia mpamono olona ihany koa zany. Dia nambara teo moa ary izany zavatra izany dia lazaina fa hoe any anatin'ny fivorian'ny taxi no nanaovan'ny olona izay tsy fantatra satria tsy nijoro teo anaty amin'ny fitsarana izy ny enregistrement an'izany zavatra izany. Ny tenako tsy ny tenina oviana fa mpamono olona ny ben'ny tanàna. Ny fivorian'ny taxi dia fivoriana voalohany mikatotrano ary faharoa ao anatin'ny fitsipika amin'ny feanay dia tsy azo atao mihitsy ny manao enregistrement. Fikotrehana ny fanalana azy ao anatin'ny mpanolotsain'ny tanàn'Antananarivo izay no andraisan'ny Clémence ny fitoriana azy any amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany manamafy ny fitoriana any amin'ny fitsarana amin'ny sanany ady amin'ny fanjakana. Ny tenako amampanolotsaina ny tanàna tsy olona napetraka, tsy olom-boatendry fa olom-boafidy. Olom-boafidy samy olom-boafidy ny fampitory ny amin'ny zavatra ataontsika hoe tsy hoe sanatria ny tenako nanao trafic d'influence tarona tatsy na sanatria hoe nangalatra tao amin'ny commune urbaine Antananarivo na zavatra grave fa naneho hevitra momba ny zavatra kosa izay ao anatin'ny andraikitro ary tsy nivoana fa nanaja tanteraka ny principe démocratique ka ataoko angambany fa tsy tokony hoe hoenjehana ohatran'izao hoe tia anivo ny fitsarana. Andrasana amin'ny 1 Desambra ny valin'ny fitsarana momba ny raharaha mampifanolana ny Clémence Raharnirina sy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra. Fa akanjo sy entana ary sary maro samihafa andrana valina fahatelo sy ny prince vavy Ramisindrazana no fantatra fa ho atao lavanty any Londres rahampitso. Maro miropsera atao anatin'ny Facebook no miantsofitra mpanjakana sy ireo taranaka Andriamanjaka mba hividy izany ka ampody izany aty an-tanindrazana. Tato-baovao mirindra tsara ny Dolphe Rakotoniana. Ity robe vita amin'ny lamba velour sy satin mavokely ity izay amin'ny prince vavy Ramisindrazana nentoa mpanjaka vavy rana valina fahatelo sady mpanolotsaina ara-politikany no tena goavana amin'ireo entana sy sary ary fahatsiarovana teo amin'ny tantaram-piainan'ny mpanjaka rana valina fahatelo. Mpanjaka Madagasikara teo amin'ny taona 7 ka hatramin'ny taona 7 izay fantatra fa atao lavanty any Londres rahampitso. Miaraka amin'ireo pitsopitsony izany ary misy an'ity zipo fanao miaraka aminy ity. Ankoatra dia sary andrana valina fahatelo nalaina teo amin'ny taona 5 ka hatramin'ny taona 7 manodidina ny 7 ihany koa no atao lavanty any. Sary izay saika ny prince vavy Ramisindrazana no nakany ankamaroany izany dia ny sary ny mpanjaka mipetraka amin'ny fiketrahan'ny mpanjaka taloha nandravan'ny frantsay mpanjanaka ny fanjaka teto amintsika. Ny ampy ireo sary ny mpanjaka rana valina fahatelo nandritra ny fotoana nasesy tany azy tany La Réunion sy Algérie. Ankoatra dia isanao atao lavanty rahampitso koa ireo tahirana tapakila ny fitaovam-pitaterana vezivezen'ny mpanjaka rana valina fahatelo nandritra ny nasesy tany azy sy nandritra ireo fotoana nazony alalany nakany Frantsa teo amin'ny taona 700 ka hatramin'ny taona 700. Eo koa ireo carte postale ampoule fandefasany tamin'ny fianakaviany sy ireo taratasy tamin'ny fiteny malagasy frantsay ary anglisy izay mifandray mpanjaka rana valina fahatelo tamin'ny Carla Herbert izay mpiara-diso sy mpandika teny nandritra fotoana maro ary tapaka lahatsoratra an-gazety maro.
miantso fitram-panjakana malagasy sy ireo taranak'andriamanjaka ny maro anatin'ny tambazotra Facebook manao ezaka ividian'ireo zavatra atao lavanty any Londres rampitso ireo ka mpody izany atỳ tandrazana. Vao ny trangam-piarahamonina kosa nahatratra volamena milanja 3 kilao mahery ny polisy pirenena malagasy miasa amin'ny seranam-piaramanidiny Fasen Anosbe ny farany herinandro lasa teo. Saika ondrana tsokosoko any Dubai izany ka teratany Indo-Pakistanais enda no nahatrarana azy ireo. Fanampim-baovao mirindra tsara ny Dolo Farakotoniana. Volamena milanja 3 kilao sy 900 grama no trateky ny polisy ny Sistany any amin'ny seranam-piaramanidiny Fasen Anosbe ny farany herinandro lasa teo. Volamena izay nasisika tao anatina bateria na solosaina enti-tanana mihidy tsara saika hoentina teratany Indo-Pakistanais enda ivoaka ny tsokosoko any Dubai. Nampametra-panontany ireo mpiasan'ny ladoany sy polisy ny PAF Anosbe ny avesatra ireo solosaina nentina teratany Karana 3 lahy ny sabotsy lasa teo. Natonga azy ireo isava sy anokatra ireo solosaina ka zao trateka tao amin'ny bateria ireo solosaina ireo volamena ireo. Minitra vitsy taoriana trana ireo 3 lahy dia tratray ihany koa ny teratany Indo-Pakistanais 3 lahy hafa izay sakitona tsokosoko volamena natao tao anatina bateria na solosaina ihany koa. Araka ny tati-baovao ny commissaire Jean-Claude Benoit, chef PAF Anosbe. Tratra niaraka tamin'izy ireo koa ny malagasy iray mpandika teny izay niara-dita aminy. Nanaovana fanadihadiana avy hatrany izy ireo ary nitanana ao amin'ny braon'ny polisy ny PAF Anosbe. Ireo volamena kosa dia hoentina hiakatra teny Antananarivo ka terina ny Banque Foibe Madagasikara araka ny fanampim-baovao avy tamin'ny Jean-Claude Benoit, chef PAF Anosbe hatrany. Fanisan'ny andrim-panjakana miady amin'ny kolikoly ny Bianco najoro anenjika ireo olona mandika lalàna amin'ny fampasam-bola tsy ara-dalàna sy ny kolikoly. Mila miara-mentana hoy ny lehibe ny andrim-panjakana ity raha tsy mangaika afaka misehatra amin'ny famongorana izany. Olana hatramin'izay ny fahanginana na tsy fampahafantarana ny tompona andraikitra rehefa misy nitrangana kolikoly. Feno Ajarianina sy Doda Rajarinjato. Loa hevitra irasan'izao tontolo izao amin'ny andro iadina amin'ny kolikoly ny 6 desambra ho avy izao ny hoe ny rehetra miara-miady amin'ny kolikoly. Mila tambatra ny hery manoloana ny famongorana izany eto amintsika araka ny talian'ny Bianco nandritra ny lahateny nataony entina hanamariana io andro io. Izay no antony ny safidianantsika ny loa hevitra eto manamarika ity andro iraisam-pirenena ity manao hoe olo-pirenena mandray andraikitra miara-mientana andresy ny kolikoly. Mifototra amin'ny fampandraisana anjara sy andraikitra ny olo-pirenena tsirairay mba hitompo ny ady amin'ny kolikoly ny hetsika rehetra sy ny asa ataontsika manomboka izao. Ahatsapa ny tsirairay fa tompony ady amin'ny kolikoly. Raha miara-mientana tokoa mantsy ny sambatan'olona ka resy lahatra fa fanetry be ny firenena ny kolikoly dia ho tanteraka ao anatin'ny fotoana fohy ny fanamby. Madagasikara afaka amin'ny zioga ny kolikoly. Tsy ampy anefa ny fanentanana eny fotony ka mahatonga ny kolikoly mirongatra. Araka ity andrim-panjakana ity, mila tsara ny fahaiza-manaon'ireo mpisehatra eo amin'ny asa entina mongorana aingina ireo mpanao kolikoly. Amafisiny ihany koa ireo mpakady misy entina ampandraisana andraikitra ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny miady amin'ny kolikoly. Eo amin'ny fampiarana ny lalàna dia ny fampitompoana ny ady amin'ny kolikoly misarika atsika ampandray anjara ireo rafitra rehetra misahana amin'ny fandikan-dalàna toy ny zandarmaria, ny polisy, ny rano sy ny ala, ny tahirim-bolam-panjakana, ny rafitra mpitsirika sy mpanara-maso isan-tsokajiny ary tsy adino ny fitsarana izay tompony teny farany amin'ny famaizana. Ho antsika eto Madagasikara, any Mahajanga no anatanterahana ny fankalazana ity andro iraisam-pirenena ho an'ny ady amin'ny kolikoly ity ny alarobia fa 6 desambra ho avy izao. Tapany fahatelo sady farany ho an'ilay vitea manasanao hatrany anaraka izany hatramin'ny farany atombontsika amin'ny fiaraha-miasa Madagasikara amin'ny any ivelany izany. Nahazo tsodrano tamin'ny Papa François ny masovo malagasy any Vatican raha Johnson Ridza Olivier. Ny zoma teo nanolorany taratasy manendry azy nivotra tamin'ny resaky ny Papa ny momba ny valinaretina coronavirus izay nambarany fa niteraka fanilikiliana ho an'ireo marefo ka nanentanany Papa François ny tsirairay anao ezaka amin'ny fampanjakana fahamarinana sy ny firahalahiana ary ny firaisankina. Ankoatra ny maambasadoriny Madagasikara azy any Paris, manana andraikitra sahanina amin'ny mahamaso ivo azy any amin'ny fanjakany Vatican ihany koa ira Johnson Ridza Olivier. Ny zoma teo no nanolorany taratasy manendry azy ho maso ivoan'ny Repoblikan'i Madagasikara eo anivon'ny fiketrahana masina. Isan'ireo masoivo 10 ombany ankohonany no raisin'ny Papa François sy nomeny tsodrano ny ambasador malagasy. Nasongadiny ny Papa Ray masina tao anaty lahateniny
ny mikasika ny valanaretina coronavirus izay nanamarika ity taona 2024 ity, vao maika nanamafy ny tsy fitoviana sy ny fahantrana misy eo amin'ny fiarahamonina ny fiantraikan'ny COVID-19. Any ka lasa voilikilika sy adino ireo marevo hoy Papa François. Manentana ny tsirairay samy anao ezaka ary ny Papa Ray Masina ahafahana manangana tontolo anjakan'ny fahamarinana, ny firalahiana ary ny firaisan-kina. Miandrandra fivoarana ary vonina ifanometanana amin'ny fanjakana ho fampandrosoana ny departemanta Imadiala iray manontolo ny mponina sy ny lombafidy avy any an-toerana. Nisongadiny ireo nandritra ny fihaonan'ny solontenan'ny mponina avy amin'ireo komina 12 ao anatin'ny departemanta Imadiala tamin'ny ministra ny tontolo iainana sy fampandrosoana Lovainjafy ny farany herinandro lasa teo. Fanampanazavana. Etaetany mponina any amin'ny departemanta Imadiala ny amerenina amin'ny birao ny postra malagasy ho any Imadiala iray manontolo ka apetraka ao Kianjandrankefina. Ho mariky ny fifandraisana sy ny fisokafana. Eo koa ny anohizan'ny asa famatsiana herinaratra satria efa misy ny fitaovana napetraka any an-toerana. Nambara ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy nandritra ny fihaonana tamin'ny solontenan'ny mponina ny farinandro lasa teo fa tsy manadino Madiala ny fanjakana ankehitriny fa anisan'ireo hisitraka ny asa amin'ireo vina sy velonano ny fanaovany tamin'ny vahoaka ny faritry Madiala. Miroso ny dingana amin'ny fametrahana herinaratra efa nike ministry ny angovo. Olona lehibe ihany koa ny aratsy ny lalana mositra miazo animady mirefy 30 kilometatra indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao izay miteraka fahasairana maro. Tafakatra 5,000 ariary ny sarandalina raha tokony ho 5,000 ariary izany. Nahita maso ary ny anany lalana ratsy ny ministra ary hitondra ny etaeta amin'ireo tompon'andraikitra voakasika amin'ny fanamboaran-dalana. Eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny asa fambolen-kazo kosa dia nanambara ny fahavonona sady nanome toky ireo mponina sy ireo fikambanam-behivavy ampela mitindrosoa ahitana mpikambana 700 miampy ny vondron'olona ifotony izay efa mikarakara tany zanakazo ary ny komuna fa handray anjara mavitrika amin'ny famerenana indray ny ala any an-toerana izay efa miasimba. Nanentana tsy tokony hanaovana ambanin-javatra ny fanabeazana indrindra ho any ankizivavy ny ministra fa izay ihany no antoka ananana taranaka havanona. Pejy ny fampianarana miaingana amin'ireo mpanabe ny fahaizana mifehy ireo zoam-pirenena maha olo-pirenena vanona. Tsy tokony atao ambanin-javatra raha teo ity taranja ity anivon'ny sekoly indrindra any amin'ny kilasy fanomanana any amin'ny ambaratonga voalohany. Nofanina amin'izay fanabeazana olo-pirenena vanona izay ireo talentsy-sekoly sy tompon'andraikitra Isa-Tsokajana misehatra ao amin'ny fanabeazana tany amin'ny distrika Anambalavao ao Fianaratsoa. Tanjona ny atonga ireo mpianatra tompon'andraikitra eo amin'ny fiarahamonina. Feno Ajariana sy Doda Rajarinjato no mitaritra amintsika ny vaovao. Fanabeazana olo-pirenena vanona sy alala ireo zo amin'ny maha olo-pirenena no votoatin'ny fihaonan'ny CONAMEP tamin'ireo mpampianatra sy tompon'andraiki-mpanjakana ao amin'ny komina Ambalavao ao Fianaratsoa. Maro ireo olona no malala ireo zo an'ny olo-pirenena saingy ny fampiarana azy amin'ny fiarahamonina no tsy hita taratra. Ho fanina ireo mpampianatra ampita ireo singa mahafeno ny maha olo-pirenena amin'ny mpianatra. Amin'izao fotoana izao dia iarahantsika mahita ny faloafa ny ety anivon'ny fiarahamonina, izany hoe na misy ara zany ny hetsika atao taranja-pampianarana ny anivon'ny sekoly dia hita fa maro ny tsy tafapaka dia manomboka mitsitongana ny fiainam-piarahamonina eo amin'ny fahaizana mitondra tena. Anisan'izany ohatra ny firoboroboany ny hetsika fanolanana. Anisan'izany ny fanararotana rehefa misy ny fahavoazana toy ny hoe aitrano. Etsy ihany koa ireo hoe fako mivovona etsy seroa misy andraikitra tsy voarain'ny olo-pirenena dia izay no mahatonga an'ilay hetsika atao. Teto amin'ny komina Ambalavao no ivitoerana fototra nanomboan'ny CONAMEP tety fampiofana ireo talentsy-sekoly sy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny avy amin'ny sekoly tsy miankina izay isandrahaka maneran'ny Madagasikara. Mbola tsy ampy ary tena mbola ambany dia ambany ny resaka civisme sy ny citoyenneté raha eto anivon'ny komina satria mivery ao amin'ny lafin'ny fanabeazana izay resaka civisme izay. Ny andraikitra raisina moa izany dia hoe ny fampirisihana ny olo-pirenena rehetra andray andraikiny indrindrandrindra ny mpanabe atao anatin'ny komina. Fiaraha-midinika sy fanentanana no atao mandritra ny fiofanana. Misy ihany koa ny tombana sy fijerena ireo zoam-pirenena voazana tsy eny anivon'ny fiarahamonina. Ary farany eo amin'ny fiarahantsika androany olana sedrain'ireo fiangonana madinika indrindra fa ireo fiangonana any ambanivohitra ny tsy fananana vola entina mitory ny filazantsara sy ny anabeazam-bony fanjakan'Andriamanitra ety an-tany.
ankoatra ny rakitra sy fanateram-bokatra ary lavante maro samihafa dia nahita fomba vaovao entina azoam-bola ny FJKM mahabo fanantenana any mahitsy sy ny FJKM antsapan-drano mananara eny Ilafy. Ary ao anatin'ity fanadihadiana iarahana amin'ny Arisy Ramalantorim-bola ity ny andindininy zany. Nanahirana ny FJKM mahabo fanantenana any mahitsy lalam-pirenena fahaefatra sy ny FJKM antsapan-drano mananara eny Ilafy ny fitadiavana vola oentina mitony filazantsara sy manabe vo ny fanjakan'Andriamanitra ety an-tany. Toy ny fanaovana tafika masina sy fampiodiana fitantana ny ivon'ireo fiangonana ireo, olana izay ainan'ireo fiangonana madinika sy anambanivohitra maro manerana nosy. Ho famezan-tanana amin'izany sady famaliana ny antso sy bitsik'Andriamanitra no nahatonga ity mpanompon'Andriamanitra iray, olona sady mpiangona ny ivon'ny sahany FJKM ity ka manana sekoly ambony tsy miankina iray eto Andrenivohitra, anolotra efitrano roa amin'ny tranony mba ho fidiram-bola maharitra ho an'ireo fiangonana roa ireo. Ny amin'ity trano ity fiarahana dia nanitolotra manontolo ho an'ny fiangonana mahabo sy antsapan-drano ny trano. Ny ofa-trano zany dia anazy izy trano ray manontolo. Tsy ho anay fa dia ho an'ny fitoriana filazantsara any mahabo sy any antsapan-drano. Tsy mandoetra ny fiangonana, tsy manao entretien ny fiangonana, fa vola feno no raisin'ny fiangonana raha vao miofa ny trano ary iriko io fa alafo mba hahafahana tena miodina. Isy vokany sy aky ny goavana amin'ny fampandehanana ny asan'ny fitoriana ny filazantsara enivon'ny fiangonana FJKM mahabo fanantenana sy FJKM antsapan-drano mananara ny fananana ireo trano ireo. Ny vola dia zao satria vola am-piangonana dia misy fitantanana ao amin'ny fiangonana. Manana konty ny fiangonana dia ny sorotrasan'ny fiangonana dia nirafitra amin'ny manafaka azy. Zareo misy birao, misy mpihevitra raha, misy komision vola dia zany daholo na ny any antsapan-drano na ny aty fitoriana filazantsara, tafika masina ve, mety asa fampandrosoana ve, asa sosialy ve, zay tsy nataon'ny fiangonana hatramin'izay azo nitarina zao. Azareo angamba lesy mety anjano tafika masina any faritra hafandray zao fa tsy le klasika mahazatra hoe atao anatiny tsony. Ary tsy hoe manana ity fiangonana antsapan-drano na mahabo fanantenana dia hoe ena ny vokatra na tsy hanao vokatra tsony, mena be anao dia voaka manao be. Zay zany le fiangonana dia hanao asa be. Ampanofaina ireo trano ireo ka izay ofa no raisin'ireo fiangonana roa isam-bolana. Tsy azo ipetrahany mpitandrina na mpitantana na mpino mamaimpona izy ireo. Notanterana androany ny fanolorana efitrano ireo ho an'ny FJKM mahabo fanantenana sy FJKM antsapan-drano mananara. Tapitra tamin'ny vaovao momba ny finoana ny fiarahantsika androany famelon'ny teny Sarana dia ndeha ampahafantarina antsika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny météo. Paperline, le choix de votre succès. Raha araka ny fampitam-baovao nivon'ny sampandraram-pamantatra sy mpaminavinan'ny toetrandro dia misy andro ratsy miforona ao amin'ny ranomasimbe Indiana. Any amin'ny mahery ny 400 kilometatra tsy nanana antsiranana no misy ny fobeny. Mbola maivana ny heriny satria mitondra rivotra 40 km isan'ora sy tafiotra manodidina ny 10 km isan'ora zany mikisaka mainatsimo andrefana ny diny ka mafaka dia 20 km isan'ora. Hatreto aloha dia tsy mbola misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ity andro ratsy ity. Toraka izany mazava ho azy any amin'ny faritra antsiranana iny misy ireo faritra roa dia nasava dia fantaro fa araka voavinavina dia anorana ny any amin'ny faritry Diana ary fandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritry Sava any. Ny maripana voavinavina amin'ireo toeran'ireo dia manodidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 1.3 degré Celsius ka ny any amin'ny faritry Sava ny tena afana indrindra. Hidina kely amin'ny faritany Mahajanga saika tana oram-baratra avokoa ny amin'ny faritry Boeny sy Sofia ary Melaky. Isy erika manify kosa ny faritry Betsiboka ny takariva ho an'ny Rahampitso manodidina ny 4.20 degré Celsius hatramin'ny 4.3 degré Celsius amin'ny maripana voavinavina amin'ireo faritra efatra ireo. Ho an'ny faritany Toamasina kosa ny faritra telo ao anatiny dia voavinavina fa isy rahona manify any amin'ny faritra Tsinanana sy Alaotra Mangoro, ifandimy kosa ny rahona sy masoandro any Analanjorofo. Ho an'ny faritany Antananarivo dia anoram-baratra ny any faritry Bonglava, Itasy ary Vakinankaratra. Isy orana manify kosa nitsika eto amin'ny faritra Analamanga indrindra fa ny takariva ny Rahampitso. Ny faritany ny Fianarantsoa dia ahitana orana avokoa ny ankabetsahany ireo faritra Amoromany, Matsiatra Ambony,
vatovavitofinany ary atsimoatsinanana. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro any Iorombe. Ary ny farany faritany Toliary dia isy orana manify ny any amin'ny faritry Menabe. Ifandimy ny rahona sy masoandro any amin'ny faritry Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Somary hafana be koa ny amin'ny faritry Menabe 13 degré Celsius ny voavinavina moa maripana ambony indrindra, ary amin'ny faritra Anosy 20 degré Celsius ny voavinavina ho ambany indrindra amin'ny faritra 4 ao anatin'ny faritany Toliary. Isorana be dehibe anao anaraka hatramin'ny farany any le JT ho an'ny androany manasanao izay mbola anaraka hatrany ny toy ny fandarana rehetra eto amin'ny Drumin, ary dia manasanao koa mba hifanome fotoana aminay indray raha mpitso ao anatin'ny le JT anomboka amin'ny 7 sasany takariva. Veloma ary tompo klasy tompo vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beutke, meto andret. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazvaina, mampatokotena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura vokatra malagasy. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary, mividiana Tecno. Tecno manolotra ho anao ny le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.